Jiaby. Lasa limité ho an'ny olona. Raha vao nasian'ny devoly any maro. Zay no zay mifanotra antoandro mody ohatran'iny zay dia mahita lehilahy anankiray zay. Efa karan'izany foana nahitana lehilahy zay, zay mbola zany. Toy izay fampiresaka zay mivady ahoana mba fahitanao ny ingahy io. Tsy dia zaka efa tsy niova mihitsy izy. Efa karaha an'igny izy ilay tsy mbola iny, karaha an'igny izy tanora, efa samy hoanitra fa mbola karaha an'igny. Za moa tonga dia niteny taminazy hoe nisy nangalatra hoe étoile ingahy. Nefa izy hoe dia mahay raha e. Izy ny olona ohatrany hoe mba ilaina e. Zany hoe mba misy atokona ihany. Fa ny fiainany tsy mivoatra. Ndana mba dinio kely neninao sao dia mbola karahan'izany. Misy zavatra karazan'olona taogno foana mahazoky anazy fa paosy izy zany. No? Ya. Ah, nareo jiaby le zanaka daholo ozy. Azonao? Nareo jiaby ozy zanako daholo. Zaho ozy zokibe nareo kely. Fa mbola nareo jiaby nareo tsisy fikoragna an'ireo. Taogno foana izy telo volagny. Fa paosy izy tsisy raha. Azonao? Misy olo zany mampalahelo be ohatran'izany fiainana. Amin'izany nefa agnatin'oko antsika hoe ka mba tsy de ho afa-baraka, aza de mba tia mankalaza anniversaire loatra. Tsy amin'ny anniversaire manko tsy maintsy misy ahotana, vous êtes quel âge? Ah, j'ai 70 ans. 70 ans avec comment? Avec quoi? Ny mahazoky tompoko tsy fotsy volo, fa ny mahazoky capacité. Amen. Fa tsy atao zay zany, zay zany. De mi-souffler bougie. Rehefa hi-fêter anniversaire zany ianao an, parce que tu as déjà gagné. Non. Efa gagné ianao. Tu as construit quelque chose. Tu as des entreprises. Fa tsy hoe hanana anniversaire nefa ny na akoho taoko no tsy tariminao. Ino raha mba nivoniny tamin'ny anniversaire? Poulet dessert. Hitanao io? Gasy menatra tena hoe olo mankalaza anniversaire zany nahavita raha. Zaho zao mankalaza ny faha tsy haiko fa firy-polo taonako, mba nisy raha mba azonao témoigner. Za moa zany ry havana androany dia notahian'Andriamanitra za, j'ai 45 ans et j'ai misy an'ireto, misy an'ity, misy an'ireto. Fa tsy hoe ah, iaho zany moa da efa tsy zanako, iaho le zanako voalohany moa zany da nandeha. Dia mianaka trano raiky. Dia hitako Zagnahary nahatratra fa 65 5 raha tao zaho. Amen. Da hivavaka kelikely ndraiky sareo tsika tsaroana. Zay zany no le natao zany. Rehefa le karahan'ireny ataovy mangingy. Tsy zakany zany. Feno sariny amin'ny Facebook. Anniversaire zany. Rehefa na tegna mba mijery zany ianao hoe mba ino moa zany mba historique an'ity lehilahy ty na ty vehivavy ty, zéro. Fa ino ve nareo? Efa natoko anao fa le succès zany c'est l'antidote contre le racisme et le sexisme. Non, rehefa anao mahomby tsisy idirany hoe tatsimo anao sa tavaratra. Rehefa anao mahomby tsisy dikany hoe lehilahy sa vehivavy. Nareo izy. Fa ny ankamaroantsika tsy mbola tonga amin'ny fahombiazana efa te hidedaka. Anao moa mahita sary amin'ny Facebook zany anao tsisy olo mijaly à Madagasikara. Mba marina e. Eh, ko tsisy raha. Misy sorana mamanao, maninindina lehibe. Masiaka be izy rehefa hanao selfie. Zany feno magie zany eto Madagasikara. Hain'ny Tompo anie ianao. Hain'i Jesosy ianao e. Lazaiko anao zany fahamarinana izany mba hanokatra ny sainao, mba hahatonga anao hiezaka mba hiova. Antsika lahy sy rahavavy tsy nalefa fotsiny eto ambony tany eto mba hijaly zany e. Alao anaty sainao zany. Fa matoa anao mijaly, ndany mba fantaro inona ny fototry ny fijalianao. Matoa anao tsy mety tafavoaka, ndany mba jereo inona ny fototry tsy mety tafavoaka anao. Ary anisany izy atoroko anao androany io, mahatonga ny fiainan'olona tsy miova hoa, nisy nametraka marika tao amin'ny fiainany. Mety tsy maharesy lahatra anao andany e, iny marika an'iny koa. Andana jereo fa ny fomba mitaha ny devoly kristiana amin'izao matetika dia be da be ny kristiana tsy mila delivrance, afaka ho azy zany io. Tsa afaka ho azy fa noho ny ran'i Jesosy. Eny e, afaka ho azy ianao. Fa tsary misy olo rehefa manao hoe migadra ke izy foana magnano tenany anao. Fa ny olo migadra tsy maintsy misy olo avy avelany aty magnano procédure jiaby. Magnano sakafon'azy io. Magnano ze karazana intervention rehetra mitandregny fitsarana de nagnano sonia taratasy zay le olo io vao niboaka tao. Betsaka nefa ny olona ignorant araka le teneniko teo. Tsy fantany akory hoe ino moa raha mahazo anazy io. Heveriny hoe mihaino normal izy nefa izy tsy mihaino normal. Dia raha mba misy fotoana anao an, mandàna mba anontanio ry kapilanao, ry dadabenao, ry dadivavinao, olo magnana korokoro tsara be moa tegna jusque za teraka. Anontanio azy, manahoana hoe anareo taloha tany? Inona daholo ny zavatra nitranga tagnaty famille-tsika? Fa raha tsy vitanao ny discerner an'izany, izay devoly mi-attaque an'zareo tsy hijery anao fotsiny, ho avy le hi-attaque anao. Izay no ilàna délivrance. Izay no ilàna fanapahana ny atao hoe lien d'âme io. Izay no ilàna an'ireny karazana fanapahana ozona ireny. Fa maro ny olona tsy tia délivrance. Hay olona rehefa manana an'i Jesosy izany hono tsy mila atao délivrance intsony. Izany mihitsy ny zavatra voizina. Izany mihitsy ny fomba fisainana. Fa za milaza aminao, ilainao ny fanapahana. Satria na Jesosy Kristy ara nandroaka devoly. Amen. Jesosy Kristy nandroaka devoly teto ambony tany. Fa nagnino tsy najanona tamin'izao fotsiny satria efa nisy fariseo teto anie. Fa nisy sadoseo, nisy mpanora-dalàna. Fa tsy maintsy noroahan'i Jesosy ny devoly. Ary rehefa nandefa ny mpianatra izy dia nametraka hafatra mihitsy hoe indro izy omeko anareo ny hery sy ny fahefana hanitsaka. Donc zany mbola ho hisy raha andeha ho hitsara. Mandrak'ity ny androany misy zavatra mila hitsara. Hanitsaka maingoka sy menarana ary ny hery rehetra ananan'ny fahavalo mba tsy ho hisy hampaninona anareo izany. Aleloia. Tahin'ny Tompo anie ianao e. Amen a. Io zany fomba amelezan'ny devoly olona araiky dia lasa limité ny olona. Tsy mahita mangirana mihitsy amin'ny fiainana. Ary io koa ny fomba identifier-n'ny devoly olona anankiray ao amin'ny tontolo ara-panahy. Marque. La marque, c'est une identification. Zany hoe ianao zany vao tonga amin'ny toerana anankiray, raha vao olona manana an'ilay fomba capacité mahita ara-panahy, vao jerevana ianao, ny fomba dia fantany hoe viavy ity misy marque karahan'izao, lehilahy ity misy marque karahan'izao. Fa kosa misy marque tsara. Ny Paoly Apostoly zao dia niteny mihitsy izy hoe mitondra ny marque Jesosy Kristy vita tombo-kase amin'ny tenako aho. Nareo le izy mitondra ny marque. Dia misy koa ny bonne marque sy ny mauvaise marque. Ny marque hoa tsy inona fa identification. Ry Tompo anie ianao. Izay tany andehanan'ilay olona zany dia lasa misy zavatra ratsy miverimberina foana. Na afindra mipetraka an-dafy ary ny olona nametrahan'ny devoly marque ta Madagasikara magnaraka anazy zisik'any raha tsy nalany tamin'azy. Nareo izy. Na apetraka anatina bateau foana anao isan'andro, an, reny croisière reny. An, robot manome café nao maraina. Tsy haiko ino. Vola zany electronique daholo. Raha potsirina manuel izy 50 000 dollars. Fa raha tsy nesorina aminao io marque io, fa tsy maintsy averina eo amin'ny toerana tsy mety foana fiainananao. Zany mahatonga an'ireny olo dalandalana tany tsara fa ireny olo misara-bady ireny avy niady am-panambadiana ange ireny. Fa nisy zavatra tsy afaka taminazy tao na dia efa nanambady izay nolazainy fa tiany sy nankatia anazy nalany devoly avy tao. Nalany devoly avy tao. Satria mbola teo foana le marque. Io marque io tsy matahotra vola be. Io marque io tsy matahotra firenena ipetrahana. Ny marina io tsy fantatra vita mariazy sa tsy vita. Raha mbola tsy voaroaka le devoly, raha tsy mbola tapaka le ozona, averiny amin'ny fitongana re foana. Tadidiko zay mivady tamin'ny mbola vao nifanambady, nitarimy zaza anankiray zay zay. Zaza io zanak'olo nampalahelo teny tambanivolo, de manalegne nipetraka taminay. Nitretena sahala amin'ny zanaka, miady goûter ny Davino aby izy. Azonao? Nefa izy nalaina teo en tant que mpanampy. Fa tena hoe ni-traiter-na sahala hoe zanaka nateraka. Izay mihitsy mba teneniny herintaona angaha izy io mba traiter-tsika sahala hoe zanaka nateraka. Dia inona hitanao zavatra nisy ilay andro? Andeha izay tsy haiko izy dia mandeha tambanivolo angamba zay tamin'izay, tany eto Antananarivo tsy tadidiko. Dia izy irery izany no napetraka tany Dia eo anao e! Andraso ny trano, andraso ny tanàna. Raha jiaby eo azonao hohanigny daholo. Azonao ampiasaigna izay tianao ampiasaigna eo. Fa ambeno tsara ny tanànantsika. Tsy matatry nareo papa sy mama ozy fa oh za ke mba hipetra tsara eh! Mba tsy indesinareo za tsy magnino. Lasa amizay zay, miverina tampoka za fa takany. Miherina za. Andraso anta maman fa misy raha aty. Jerevanao izy tsy efa nanao miloko mena izy. Sorany loko mena, voakanjon'i madama nataony. Raikitra amizay izy misy hiran'i Syla zay taminy. Ah, hetsika eto. Nagnino izy zany? Akanjon'i madama regny atao dia ambony fandriana ny ankizy manisa ny mizaha TV. Ambony fandriana mizaha télé. Amin'ny chambre misy anazy misy télé-tsika any. Izy zany andavanandro mihitsy mizaha télé amin'ny chambre anay eto mora tsy sahy. Ngah mba discerner zany olo zany, olo manakory moa zany? Tsy maladie mentale. Ary tsy sitrapony loatra io fa le ozona aminazy io tsy afaka. De mba manitra anareo za ho anareo zay manan-janaka miteraka an'io zaza io nao tsy tagnatina tokantrano. Ho eto am-bavaka mafy io zaza io mba tsy hanjary karaha le nahazo anao. Tsy azonareo mihitsy e. Zany anie jereo ny zanak'olo mijaly e, mijaly fa. Ny zanak'olo tsy tarimin'ny babany, ohatran'ny tia higafigafy zay foana dia efa amizay vao bevoka koa dia tsy tarimin'ny babany koa. Nareo ve zany resaka zany e? Maro be ny olona tratranà problème ohatran'izany. Mila atao délivrance. Za androany hijoro eto hanafaka anao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy afaka ianao androany hariva. Alléluia. Amen. Lasa misy zavatra ratsy miverimberina foana. Sasany moa afaka asa koa. Misy ve dia tena mba mahazo asa tsara? Afaka asa koa. Sara-bady foana. Voahilikilika foana. Mba mahazo asa tsara fa dia ahilikiliky foana. Tsy olona mifanena aminao dia mba tsy mahazo azo anazy zany daholo. Misy an'ilay marika ianao izay hoesorintsika androany hariva. Hitanao ny fiara zao an, tous les automobiles, dia ny marikany no anavahana azy. Marika. Ohatran'izany hoe ny atao hoe marque dia égale identification. Ny voatira any Manina zao, raha tonga amin'ny toerana anankiray na dia mifangaro amina voatira tsara na ahoana, misy marika ahafantaranao anazy hoe ty allemand ty. Ohatran'izay koa ny voatira frantsay, raha vao Renault zao dia efa fantanao hoe ah frantsay ty. Peugeot tonga dia fantanao hoe voatira frantsay ty. Voatira chinois, misy ahafantaranao azy karaha misy soratra hoe Ngingangoang izay koa amin'ilay tomobily. Samby tomobily io fa hoe Ngingangoang. Misy ahafantarana azy. Dia ohatran'izay koa isika, anao io, amin'ny maha zavaboarin'Andriamanitra anao, misy marika. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'Andriamanitra ianao. Ao Etats-Unis izao a, fotoana za mba nijery documentaire zay, documentaire-na gang. Io gang io a dia tena mi-recruter olo maro, na viavy na lehilahy. Recruter-ny zareo agnatin'ilay groupe de gang. Fa tsy maintsy misy karazana tatouage zay amoahany raha vao hiditra agnatin'ilay gang zany ny olona rehetra. Izy iny zany no marque an-jareo. Raha vao anao zany agnatin'le groupe de gang dia tsy maintsy misy marque ahafantarana anao. Gang zay resahana zay. Ka zay olona miditra ao zany an, tsy maintsy asiana marque. Ka tandremo. Sao dia mba efa nasian'ny devoly marika ianao io, mahatonga problème-nao tsy mety miala io. Tandremo. Mila tonga saina amin'izany ianao. Miditeny manko ianao, za fa mivavaka io tsy anderan'izaho. Tandremo. Fa hitombo anie ianao. Tandremo. Misy zao olona dia mitondra ny marque de bénédiction. Zany mihitsy ela. Zay tany andehanany tsy maintsy mahazo vola eo izy. Ary ohatran'ny ambinimbinina zany foagna izy amin'ny fiainany. Jereo ny tenenin'i Paoly Apostoly mitondra ny marik'i Kristy aho, izay vita tombo-kase amin'ny tena. Ary ankehitriny hozy, tsy izaho intsony no velona, fa Kristy no velona ato anatiko. Satria izay marika entinao zany, iny no mampiseho ny fiainanao. Raha ny marika satanika no miaraka aminao, Dia iny no mi-representer anao n'aiza n'aiza andehananao. Ary matetika raha vao marika avy amin'ny devoly dia tsisy zavatra azo atao aminao afa-tsy izay zavatra tononon'iny marika iny teo amin'ny fiainanao. Azonareo ve izay? Miteny izany io marika io. Vao tonga amin'ny toerana anankiray ianao dia hoe tsy manjary amiam-bola, izay ny raha volanin'io marika io. Tsy manjary amiagna vola. Jerevanao amin'izay izay namanao rehetra mahazo vola fa rehefa tonga aminao tsy mahazo. Tsy le marika ao aminao mihitsy tsy magneky anao omegna vola eh faites attention ze magnome vola an'io azony raha. Nareo? Tonga amin'ny toerana iray koa anao mba mizesizesy anao mba hanao boloko mena mba hanao be raha jiaby fa misy maozy marika hoe tsy manjary zingeny. Anao tsy manjary kôtina o. Dia mihitsy ozy le marika. Dia gaga ianao fa ny ampela rehetrarehetra nahodidiny teo dia mba nisy manao inona anao tsy maninona fa tonga aminao na le farany raha teo tsisy nikôtina. Dia gaga ianao. Nametraka fanontaniana mihitsy hoe pasitera za nge na olona mikôtera tsisy e manao. Inona ny antony? Misy marika. Satria chaque marque dit quelque chose. Na inona le izy na inona. Miteny zavatra io. Hitanao ohatra antsika zao an, raha mandeha ianao ohatra ohatran'ireny hoe panneau de signalisation ireny, ohatran'ireny zany ataony io. Raha vao stop dia tsy maintsy mi-stop. Hitanao? Tsy hoe akory i plaque io mafy be na maninona fa tsy maintsy arahiny izay raha koragna. Hitanareo ilay izy? Ohatran'izany ianao raha vao nametrahan'ny devoly marina. Tsy hoe mino akory na manino fa tsy maintsy tanterahina ity fiainana ity tsy zavatra tenenin'iny marina iny aminao. Tsy azonareo amin'izay ilay izy? Dia mikofokofoka amin'izay ianao mba mitady vola, mba manao ihany ianao mivarotra lohan-dava e, friperie e, balina kiraro e. Fa i Bala io tsy miteny amin'olo magnano hoe tsy mahazo mividy eto ah. Ambadika ao mividy. Izy rehefa manao tsy mahazo bac ny olona malama manao perte satria miteny ilay marina. Asa azonao amizay ilay izy e. Zany zany izy raha mahazo olo maro be matetika. Zany izy mahazo olo maro be. Ary matetika moa ny olo sady vao mitondra marika mbola tsy mandeha amina fiainam-pahamasinana koa. Vao izy tavela. Vao izy taraiky. Tompo anie hitahy anao. Tompo hanafaka anao androany hariva. Fa misy zareo mitondra le marque de benediction ze mi-attirer argent, mi-attirer fitahiana, tsy zavatra tsara reto. Fa misy mitondra marque satana ze miantso loza. Miantso loza. Ary tsy vitan'izany, miantso aretina, marary fo. Matetika anefa ny olona mitondra an'ilay marika tsy mahafantatra akory hoe misy an'io izy. Fa ny olona mahita zavatra ao amin'ny tontolo ara-panahy dia mora be aminy ny mamaky hoe olona manahoana ianao. Vakio ny Genesisy 4:15. Teto Andriamanitra nametraka marika tao amin'i Kaina. Genèse 4:15. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe. Ary hoy Jehovah taminy, Noho izany, na iza na iza hamono an'i Kaina, dia ho valiana fito heny izy. Ary Jehovah nanao famantarana ho an'i Kaina, mba tsy hisy hamono azy izay rehetra hahita azy. Jereo tsara an! Izany hoe ny marika tao amin'i Kaina izany tonga dia niteny hoe, Eh, tsy azo vonoina, fa izay mamono an'ity, izay mikitika an'ity, dia ho valiana fito heny. Jereo mihitsy. Regny vakina rehefa tonga any an-trano, dia mba vakio ny Baiboly teny frantsay, fa tena hoe Dieu mit un marque à Caïn. Nasiana marque i Kaina. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Dia inona ny zavatra voalazan'ilay marque? Ary hoy Jehovah taminy, Noho izany, na iza na iza hamono an'i Kaina, dia hovaliana am-pito heny izy. Ary Jehovah nanao famantarana ho an'i Kaina, mba tsy hisy hamono azy izay rehetra hahita azy. Izany hoe ilay marika tao amin'i Kaina izany, rehefa tonga izany io marika io, miteny izy avy eo. Dia ny zavatra notenenin'i marika Kaina dia hoe, Ity azo vonoina. Hitanareo ilay izy? Dia antsika koa izany rehefa asian'Andriamanitra an'io marika io amin'ny fitondram-panahy, dia miteny ilay marika, eh, alefaso aty ny vola. Possible izany io trano ipetrahanao io, asian'Andriamanitra marika, na ho afaka ny mpanala trano, mpamaky trano, dia hoy ilay trano miteny, eh, tsy azo kitihina ity trano ity. Izany anie no nahatonga an'Andriamanitra tamin'ny andron'ny bokin'ny Eksodosy e. Rehefa handeha handefa loza tao Egypta izy, dia niteny izy tamin'ny zanak'Israely hoe, Asivo rà izy amin'ny tolalam-baravaranareo, fa rehefa ho avy ny loza, dia handalo fotsiny rehefa mahita an'ilay rà. Mahita inona? Marika. Dikan'ilay marika iny hoe, ny loza somary miditra ato. Aleloia. Androany hariva, ho esorina ny marika nataon'i Satana. Apetraka ny marik'i Jesosy Kristy. Hoe mahatratra. Tsy mino an'izany manao amen anao. Aleloia. Hitahinao ny Andriamanitra. Enga anie mba hahazo lesona ianao. Dia rehefa mivavaka, aza adinonao zavatra ampianariko anao. Hoy Jesosy eo, izay marika tsy manjary napetrak'i Satana, aoka hiala ato amiko. Fa aoka manomboka androany ilay mariky ny fitahiana. Amen. Ilay mariky ny tsy azo ozonina. Jereo tsara indray andro nampiantso Tomasy mihitsy mpanjaka anankiray mba hanozona ny zanak'Israely. Dia rehefa nijery ny zanak'Israely Balama, dia inona hozy Balama? Ah, hozy izy, ny taho hozy no efa hitako. Tsy afaka manova izany. Satria nasian'Andriamanitra marika ny zanak'Israely. Izay mijery ny zanak'Israely izany dia aa i fitahiana, i voataha, tsy azo ozonina ary tsy azo ovaina mandrakizay. Vakio ny Baibolinao fa ao izany. Nantsoako ny zanak'i Balama io, mpisikidy Balama io. Alefaso foana mba sikilio ry gaga Balama. Vazoy he sikiliko. Sikilio ndaty reo. Ah, Balama, tsy nahitanako teny sikily ndaty manao ito. Ny tanany izy rehefa hita. Zany hoe raha vao mahita zanak'Israely zany dia tsy maintsy tahiana. Tena tiany androany anao tsy ary nahita zanak'Israely 4000. N'aiza n'aiza misy an'ireo mpanan-karena foana. Mark Zuckerberg. Ireo olona jiaby hitanao mahapoapoaka jiaby dans le monde entier, presque Israelita daholo. Satria efa nasian'Andriamanitra maro. Enga anie mba hipetraka aminao koa izay marque de bénédiction izay mba manao. Amen. Aiza n'aiza misy anao, tononiko ho aminao anie ny marque. Aleloia. Tsy haiko raha mba mahazo lesona ianao androany. Enga anie mba hiova amin'izay ny fijerinao e. Amen. Nametrahan'Andriamanitra marika i Kaina ao Genèse 4 15. Nenazy teto aho tamin'ny bon sens. Misy zany ny marque dans le bon sens. Fa ny an'ny devoly marque dans le mauvais sens. Raha devoly zany mametraka marque aminao, tsy maintsy manimba anao iny zay. Manipika anao satria izay voalazan'ilay marque. Ny marque aux appels dia mitovy amina panneau de signalisation. Raha vao stop ny soratana eo dia tsy maintsy mi-stop. Na be motard anaranao na be huit na ino satria milaza zavatra iny panneau iny. Tsy zavatra noteneniny le panneau tsy maintsy atao. Ka antsika rehetra rehetra avy eo samy mitondra ny panneau ny magnaraka anazy. Fa misy zany panneau ny sasany aretina, izay aretina jiaby tsy maintsy tonga aminazy. Misy anaran'ingahy namanay zay solopiso agnarany. Io tsy maintsy voan'ny solopiso fô. Zany mihitsy anaran'ingahy. Atomboka reny zalahy zay. Tsy maintsy tonga aminazy zany raha vao aretina. Tompo anie hanafaka anao. I Jesosy ianao. Aleloia. Ary eto za dia mba te hanatoro anao, hitanao, na ny anjelin'ny fahafatesana ara, anjelin'ny fahafatesana, satria misy ny antsoina hoe anjelin'ny fahafatesana. Hitanao? L'ange de séjour de mort. Rehefa misy olona ho faty io zany an, tsy hoe manambotsambotra olo foagna i anjely io. Non, angano angano manko reny hoe ah nifandiso ny anarany samy ze samy anjely zany dia tena eto ny arety. Non, l'ange ne se trompe jamais. Ary Andriamanitra tsy tromper zany. Hitanao ve zay? Hitanao rehefa ho faty ny olona raika dia misy marque aminazy iny. Misy marque. Tsy ho faty vehivavy raiky na lehilahy raiky dia efa misy marque. Dia raha vao tonga ny anjely na dia amin'olo marobe karan'izao ary tonga dia efa any hoe ry le olo mitondra le marque. Dia any izy io mandeha. Tsy azonareo ve zay? Donc zany ny fiainana olombelona dia mi-compte betsaka io marque io. Zay no tonga ny Genesis 4. Io no nampiasainy. Dia any amin'ny bokin'ny Apokalypsy koa, dans le moment de la fin du monde, io koa nampiasainy. Marque 666. Azonareo ve raha teneniko anareo zany? Mba diniho kely ianao mihaino anah mijery anah io, marque manahoana zao no entinao? Inona zao ny panneau de signalisation amin'ny vatanao? Efa nodinihinao ve zany? Ity fiainana ity moa tsy hoe tovovavy ianao dia miaina fotsiny hoe tsy maintsy zao bandana mba jereo inona ny zavatra mety hoe manaraka anao, inona ny zavatra misy, ary zay no teneniko teo hoe mba anontanio ny dadabenao, ny renibenao, ny mamanao niteraka anao, ny ohatrohatry ny ahoana ny zavatra nitranga mialoha ny nahatongavanao teto ambony tany. Tahin'i Jesosy antsika jiaby. Aleloia. Tahin'ny Tompo ianao e. Zay zany le hoe marque spirituel. Marque spirituel. Io signe io no mibaiko zavatra ary tsy azo lavina sy zavatra baikoina. Zay zany mahatonga olo tsy hiala anaty trosa satria aminazy efa misy marque ny trosa. Dada koa le marque io fa ny olona mitondra an'le marque le trosa na manam-bola ary izy dia mitrosa. Tsy moa tsy mba manjary atao maty magnefa izy e. Fa dia vao mety atao lavalava ranona nefa agnatiny ao misy raha fohifohy agnaty paosiny ao. Agnano raha lavalava foana agnatiny ao. Dia marika ny trosa zay izy mety anaovana. Misy ndraiky sasany mitoraka mitondra marika sengy, ty sengy fô. Ya. Na dia efa vadin'ny karana, vadin'ny sinoa, vadin'ny africain. Fa zay ndraiky zany marika anazy. Ny sasany marika jombilo. Ya, io tsy maintsy jomb-jomb io. Tsy ahoanina ambany ba. Ya. Io mahavita manao série amin'ny kapony, série. Nefa raha mitovy amin'ny kapony. Ya, série izy. Jomble. Dia miteniteny amin'izay zay job daholo manjary atao job dia efa hainy daholo satria io manko marika samy marika mifankahita. Non? Ya. Efa lasa zany hoe vao mijery ny vehivavy araiky dia efa hainy ah. Job bien. Efa ohatran'ny hoe misy onde zany fampisintona amin-jareo. Zay le izy. Misy ndraiky marika na fisotroan-toaka. Sasany marika na rongony. Na madio bala hita ny fantany misy rongony. Hita. Na dia tany misy zandary sasany na mpanaty fonja any mahita rongony akany. Tsy iny zany mampitondra an'ilay mariky ny zavatra misy. Azonareo zay le izy. Zay zany mahatonga i olo araiky iny karaha an'iny. Tahin'ny Tompo anie ianao. Andriamanitra anie hampazava ny sainao. Aleloia. Tahin'ny Tompo ianao e. I Kaina anefa dia nasian'Andriamanitra marika tsy azo kitihina, tsy azo asian-dratsy. Izay nahatonga anazy tsy voadinika. Fa raha satana no manisy marika dia potika izay ilay olona. Fa mitandrema ry havana e, satria maro ny zavatra mifamahofaho. Ary androany hariva za hanao délivrance izay marika ratsy napetrak'i satana miala amin'ny anaran'i Jesosy. Fafako amin'ny herin'ny ran'i Jesosy. Izay marika hafahafa mipetaka eny amin'ny fiainanao, fafako amin'ny herin'ny ran'i Jesosy. Hoy aho hoe miala! Tsy mahazo manaraka anao intsony io mandrakizay. Na marika inona io na marika inona. Ho fafana noho ny herin'ny ran'i Jesosy izany androany. Aleloia. Amen. Ka mitandrema ry havana ny amin'ireo olona mikasika anao. Izay no anisan'ny ipetahan'ny malahelo. Par la touche. Qui te touche? Raha vao misy olona akaikinao dia teneno hoe: ne touchez pas. Ne me touchez pas. Io no tena mampalaky be ny fihinana. Mitady ny marika amin'olo raiky par le toucher. Vakio ny Baibolinao fa hoy Jesosy hoe izao no famantarana. Izany hoe fampikasohana zany ny mametraka famantarana. Izao izy no famantarana manaraka izay mino. Ametra-tanana. Ametra-tanana. L'imposition de main. Io izay no raha malaky be. Jereo nefa ny tovolahy, tovovavy, ny toerana tiany safosafoana amin'olo dia milohany. Zaza no anontaniako. Hoe hainao raha tena marina. Efa alevolevonina zany raha nanaraka anao. À partir an'io. Tahin'i Jesosy anie ianao e. Za izy koa le maro ny fandikanana raha fa tsara regny ny fampianarana magnano zany. Tapaka anao mbola anekenao kitikitihin'olo koa farany any. Tompo anie hanafaka izay nikitika anao rehetra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Regny mampipetaka marika regny. Ka antsika nefa matetika tsy mahafantatra, heverintsika hoe aa c'est la vie quoi. Or nefa misy olona zatra spécialité mamozo, mametraka takaitra ratsy. Fa misy olona simba fiainana après nisy olona nikasikasika anazy. Ka mba mety angamba, mba tandremo ihany fiainanareo fa tsy manana maro amin'io anao fa raiky foana gnanao anazy. Arovy ny ankohonanao, arovy ny vatanao, arovy ny fananao, arovy ny hoavinao. Hain'i Jesosy anie ianao io. Alléluia. Amen. Aza variana amin'ireo olona mikasika ny vatanao fa misy amin'izy ireo an mampiditra zavatra ratsy any anatinao any. Mampiditra zavatra ratsy. Tsy haiko raha tadidinao, eto izaho ilay mandeha niteny taminao fa tany an-dranomasina tany nisy tovovavy anankiray niravavy nianatra. Niravavy nianatra ilay tovovavy kely miandry bus. Eo amin'ny fiandrasana bus andeha hody izy an, misy lehilahy anankiray en voiture. Tonga dia mi-garer taty ilany taty. Ho aiza ianao mademoiselle? Ah, je vais rentrer hozy. Midira hozy fa teriko aloha. Dia niditra ilay tovovavy. Izy niditra teo moa zany ilay tovovavy zany ilay mbola any amin'ny internat. Sasahirana kely e. Dia inona azonareo ny zavatra nitranga? Dia rehefa anao avy afaran'ny mal arrière ny ingahy eo misy piso kely mitomany. Dia niteny ilay tovovavy, fa ino izany? Hafa piso izy. Izy io hozy izy mantsy an'ilay tovovavy maty renin'io piso io. Izy koa hozy raha fa te hinono fô. Tsy hitako hozy raha ameko ananjy io. Fa raha mba sitrako aho hozy ty hozy misy mpapopoka vola be tsy haiko sa 5000 dollars navoakany teo, vola 5000 dollars. Ity vola ty ameko anao fa mba ampinono koa reo piso io. Ah non hozy, c'est pas normal eh. Za tsy bevohoka, za tsy magnino ampinono zaza. Ah non, tsy magnino izy fa ampiako 5000 dollars. Lasa lany 10 000 dollars, rangana mason'ilay koala vavy. Hoe na ho faty foana za fa tsy haiko 10 000 dollars. Ka zay ampinono kely an'ity même pas 5 minutes avy eo izy. Dia nataony. Dia rehefa izy nampinono, dia nangina tokoa tsy piso rehefa avy ninono. Dia naveriny tanatin'ny place. Fa fotoana fohy après narary nono le zaza. Niafara tamina cancer. Ary tsy vitan'iny ankiray izy nifindra tamin'ny ilany koa. Jusque zaza io maty. Azonareo izy? Avy tamin'iny ny famosaviana. Ka mba tandremo ihany. Izay nge natokana teto ray aman-dreny niteny taminao hoe mba imagineo hoa fa raha misy olo saro-tahaka indrindra dia ny viavy. Vehivavy izany vao tsy fazanao kalalao fotsiny. Tsy haiko anareo Ankatony jeune fa misy viavy zay vao mahita kalalao atao manindry hoe kalalao na mba tsy kalalao fa. Dia nefa ndana remarqueo fa misy makorelina à 3 heures du matin mijoro ambody pont. Heverinao fa maro makorelina zana-janadahy. Vérité. Oh, fa sasy. Malemilemy zany. De zalahy reto zany tsy haiko hoe viavy mahavita mitsangana an'arabe jusqu'à 2 heures du matin ve de misakisakinao. Fa hainao raha fonosiko. Matoy ndre anao moa zany amin'ny tany anao any tsisy mpangalatra mandalo. Tsisy mpangalatra. Fa ino tsy matahotra? Jare samby jare io. Iny nefa nindesina tamin'ny fandregnanao tany. Ary nodiny teny izy mangatsiaka dia nameno akanjony madama anao isanankely mba. Aho tsy mba manjary hoany koa sa dia ameno andro andesy fa tsy magnino. Ny hafaran'iny tsy fantanao nanomboka teo no napotika sy narava an'ilay fiainana. Mialina sangisangy na zavatra salantsany. Heverinao ho plaisir ilay izy nefa envoutement. Tompo anie hitahy anao. Aza mba sangisangiana reo. Za ty mahatonga anah eto matetika sarotiny e. Aza mba olo jiaby io ampidirinao ny fiainanao. Spécialité ny devoly ny mampiresaka. Tiany ny miresaka aminao mba hisokisokirany raha anaty vavanao, anatin'ny fonao. Inona moa no nataony nandavan'i Eva? Nampiresaka. Tu habites où? Tu t'habilles belle comme un angel. Regny ty rô tsara regny raha karaha zany raha regny amin'ny Adama koa aleloia, aleloia. Manomboka teo regny nasary taty volonao androany ino ka de misy. I Adama tsara mba nanana fotoana malalaka mba nandinihana taty volon'i Eva. Hira menarana hitany hatramin'ny taty volon'i Eva, eloko menany, tsara koa tsy nandiniana e. Anao koa ny tatatiny tovovavy maregny an'igny manko igny. Eva velona mba manjary raha. Raha vao olona anankiray zany tia miresaka be, faites attention. Misy fanahy menarana. Raha olona reny tia mampiresaka anao, anao olona tsy camarade mihitsy anao miresaka. Misy esprit de serpent, esprit de python. Io anie moa de zavatra hafa anao miresaka eo voalohany fa ny hafarany io, za milaza aminao. Verinao moa resadresaky Eva tamin'ny menarana, verinao hiafara tamin'ny bocage d'or. Tato ny hafarany. Faites attention. Na dia mpiara-mivavaka ato amin'ny aza, na dia samy bibliste aza. Faites attention. Tompo anie hitahy anao. Izao hoe ny Tompo hitahy anao. Voatahy manokana ianao izay mandeha ny tiavako. Alléluia. Tahin'i Jesosy ianao e. Aza variana amin'ireo olona mikasika ny vatanao. Fa misy amin'izy ireny izao mampiditra zavatra ratsy. Izany nefa no mahatonga anah miteny foana eto amin'ny resaka sexe. Io anisan'ny zavatra tena faty io. Tandremo izy ka tsy tia hamosavian'olo. Io malaky be hamosavian'olo olo io. Io malaky be hangalaran'olo étoile anao io. Io malaky be hanimban'olona ho avinao. Maheno ve enao io e? Tandremo zany. Ary eto ihany koa za dia manafatra anareo tsy manatao tatouage. Ny sasany zany moa fitiavana tatouage dia natao soratra hoe Jésus. Entina anaty baiboly tao nampagnasa anao ataovy zany anarany. Ny anah pasitera Jésus ny tatouage-ko. Vakio ny baiboly fa fahavetavetana tenin'Andriamanitra zany. Andriamanitra zany. Ny kristiana tsy tokony manao tatouage. Sao dia heverinao fa jaloux-nao ndraiky koa zany. Ianao pasitera tsy maharaka. Eny e, hitantsika eo ilay tena maharaka. Kristiana tsy tokony manao tatouage. Tsy haiko mety efa nisy nampianatra anao tany hoe tsy manino fa za miteny aminao hoe tsy mahazo. C'est la vérité. Na dia lamaody ara, tsy lamaody rehetrarehetra akory ka hidiranao an-danitra. Ary mba mimailmail any ianao, raha lehilahy raiky zay tia tatouage, vehivavy zay tia tatouage, tsy maintsy misy rà magnaraka ananjy, raha tsy mbola natao délivrance. Olo zany tsy tiatia an'io foagna zany e. Fa matoa misy zavatra anankiray misintona anao, dia tadidio fa misy zavatra te hi-posséder anao ao. Anao nareo digny daholo. Naregny raha maro. Miala tsiny fa hilaza fahamarinana zany. Raha vehivavy be tatouage, lehilahy be tatouage matetiky tia be tarehy. La plupart. Za tsy miteny hoe zare jiaby, la plupart. Fa nagnino no nasiany an'igny marika igny ny vatany? Nagnino no nasiany an'igny taminazy tao? Mba hanaitra olona rehefa any amin'ny tsisy mahita azy. Satria matetika anie ny tatouage, za manko tsy ary nahita olona nagnano tatouage ka natao amin'ny vajia eky. Dia natao amin'ny andro reto ny tatouage. Matetika dia any amin'ny point faible. Any no ataovana azy. Dia any. Dia zany amizay mahatonga ny sasany manao short kely dia tsy mody atao avoaka hely ndray tatouage. Magnino tsy avoaka jiaby? Amizay zay mba hitahitanao hoe ah bon karakaraha an'igny en Afrique ô. Tsy misy mihitsy agnatin'le raha. Fa tsy marina. Tsy misy. Tsy raha hoe nataotaonao azy ity. Tsy anao intéressé hoe karakory toy ny film igny any. Zay le message ampitaina tale. Tahin'i Jesosy ianao e. Mahatongava saina antsika e. Fa aza variana fotsiny. Satria anisan'ny zavatra tena tian'ny devoly ary mi-attaque olo tsy mahalala zavatra. Raha vao anao zany tsy mahafantatra n'inon'inona dia ianao no victime voalohany. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo ianao e. Alléluia. Ndana vakio ny Baiboly a. Fa nisy vehivavy nitsizana ny taona maro nikasika ny lamban'i Jesosy. Tsy vatan'i Jesosy nikasihiny a, fa ny lamban'i Jesosy. Dia jereo fa nanontanian'i Jesosy ilay olona. Hoy Jesosy hoe izao vao nikasika anah teo. Fa satria hoy Jesosy nisy hery niala. Tato an! Donc zany amin'ny alalan'ny nakasika afahana manaka hery agnatinao. Hitanao? Vao nokasihin-dry zareo ny pan de robe-n'i Jesosy, nisondrosondrotra avy amin'ny tapany, dia Jesosy naheno fa nisy hery niala tao amin'i Jesosy. Tsy haiko iza daholo no efa nikasika anao. Firy izay ny hery nalan-jare taminao? Dia izany angamba no mahatonga an'ireny tovovavy mahay be ireny fa tsy mety afaka-panadina satria misy herina fitadidiana niala tao anatiny tao. Nalan'olo tamin'ny Bengaluru tany. Izany no mahatonga an'ireny tovolahy nianatra be fa tsy mety mahita azy satria misy heriny niala tao anatiny tao. Fitiavan-draha dila loatra. Hain'ny Tompo anie ianao. C'est la vérité. Vakio ny Baibolinao. Misy heriny. Tsy vitan'io fa tsy vitan'izany fa ren'i Jesosy hoe misy hery miala ao. Nefa tsy vatany no kasihina fa lambany. Imaginez zany hoe io lambanao io zao kasihina fa manimba anao. Non, indrindra fa raha ny vatanao no voakasika. Any amin'ilay vola moa zany. Tompo anie hitaha antsika e. Alléluia. Alléluia. Amen. Nefa alaivo sary an-tsaina zany. Ianao izay miaraka amin'olona tsy fantatranao. Misy olona anie miaraka amin'olona tsy fantatra. Ya. Beau gosse foana hono dia efa niarahana. Tsara ranomanitra zany hono dia efa tiana. Izy manko tia ranomanimanitra. Misy quatre-quatre zany hono dia efa vovoka tany dia lasana tany. Miaraka amin'olo tsy fantatra. Mba hainao moa fa devolin'ny ravin-tany Afrika tany izy niarahanao any. Mba fantanao moa tovovavy karakory na tovolahy karakory ilay niarahana. Iny Jesosy anie ianao io. Enga anie mba ho tafapita aminao izany hafatra izany. Mba hainao ve hoe inona daholo ny zavatra nalain'olo sy nafindran'olo taminao tamin'ilay fiarahana? Fotoana androany hibebahanao izany. Ary mbola tsy tara, matoa anao nanarin'ny Tompo androany hariva, tian'ny Tompo mbola haverina amin'ny laoniny ny fiainanao. Sa hoe tian'ny Tompo mbola haverina amin'ny laoniny ny fiainanao. Aleloia! Aleloia! Amen! Ary rehefa miarahaba olona, ohatra hoe matetika moa antsika rehefa miarahaba olona dia par bonjour, na mety hoe mifampijery, ah bonjour, salut. Rehefa mihaona amin'olona, aza adino ampiarahana amin'ny anaran'i Jesosy. Na manatsikatsika anao zay anao tonga dia mandray tanana anao izy. Ah, miarahaba, ça va. Atao reny anatinao ao zany misy au nom de Jésus. Zay vao resy. Fa raha anao zany indesina takatakatikana. Vilavila. Tandremo tsara avao raha tsy vilavila amin'andro. Arebaky. Sady zany mandray vola amin'olo anao, aza raisina fotsiny fa raiso. Manome vola olo anao, omeko anazy ny anarany. Satria ny zavatra omenao koa ny azo vola amosavina anao. Ndry dada jereo rehefa manao recherche ny olona miresaka resaka scientifique reny fa par l'empreinte digitale il arrive à te remarquer. Empreinte digitale. Donc zany zay zavatra avy nokasihinao ny marquer anao. Sao dia anao mieritreritra hoe ah vola avy tamin'ny paosiko io dia lasa tany. Amin'ny alalan'igny vola avy nokasihinao igny afaka hi-marquer anao. Misy olo mamosavy amina vola, misy olo mamosavy amina akanjo, misy olo mamosavy amina rora, amina dian-tongotra. Fa ny ran'i Jesosy anie hiaro anao sy handrakotra anao. Aleloia! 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 Amin'izao andro iainantsika izao ry havana, efa misy olona mahavita mampanjavona sexe. Politicien ianao dia ny Jump. Va disparaître bonne. Tsara ny vavolombelona karaha izany. Izy io izy niala avy tanàna mbola taty. Pareky ny tanàna nanjavona. Tegna tsy sangisangy fa dia tegna tsy hita. Ireny zany tsy antananarina Facebook zay ny tena misy. Ny sasany miova bibilava mihitsy. Miova bibilava. Fa iny tompony ianao. Betsaka nefa ny olona mahandro blague amin'io. Miarakaraka amin'ny olo fahatany, manaonao zavatra fahatany, nefa tsy hainao io olo iarahanao io avy taiza izy dia nankaiza. Zany izy. Fa raha manana olo tiana anao, ka tianao hilamina tsara, mba ho ento eto aloha izy atao délivrance. Raha zany tsy hainao raha tany nombany tany. Tompo anie hitahy antsika rehetra rehetra. Tompo anie hanome anao lesona tsara. Aleloia. Satria io tanana io ry havana dia varavarana izy io. La main de la foi. Ny tanana dia varavarana. Nazavaiko anao indray mandeha teto nisy fotoana za nampianatra an'le ireo karazana varavarana amin'ny vatana. Io main gauche io an, c'est de la richesse. Ana jereo fa ny gaucher ambinimbiny karena zany daholo. Main droite, longevité, fa ela velona. Misy dikany zany io. Droitier matetika ela velona. Tsy midika akory zany hoe tsy ela velona ny gaucher a. Tsy anao miray nosy. Fa fagnazavagna fotsiny ny anahy. Main gauche, richesse. Main droite, longevité. Ary androany hariva zay hivavaka manokana ho an'io tagnanao io. Tsangano ambony ohatr'izao ny tagnanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, niniana marika napetrak'olona tamin'iny tagnanao iny, foanako amin'ny anaran'i Jesosy izany. Ireo mauvaise marque rehetra nataon'olona tamin'ny tagnanao, foanako amin'ny anaran'i Jesosy izany. Noho ny fahotahina anie ny asan'ny tagnanao manomboka androany. Ho ambinin'Andriamanitra iny tagnanao iny. Ho ampiasain'Andriamanitra fomba miavaka iny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Izao amaranako azy, rehefa tonga any an-trano anao mba manasà tanana. Rehefa tonga any an-trano anao rehefa avy eo, alaivo rano an, makà rano, dia asiako sira kely agnatin'ilay rano. Azonao? Makà rano agnaty kaopy dia asiako sira kely, dia asiako misy olo manondraka, dia vavaho ilay rano amin'ny anaran'i Jesosy hoe ty hitondra délivrance amin'ity tanako ty. Dia n'inona hoe zavatra namozonan'olona ny asan'ny tanako, foana zany manomboka androany. Tsy adinonao zany sao dia avy mihinana ndraiky anao ko magnano anany. Tongava aty ianao sasao tanana anao. Tompo anay. Mbola manana mpaminany ny ziona vahiny. Lasa ianao hitsangana hivavaka. Tsangana ianao misaora an'Andriamanitra. Misaotra Tompo ô, misaotra Fanahy Masina ô, misaotra fa nampianarinao tokoa zay. Renay amin'ny tontolon'ny fanahy fa tsy irery zay fa manana. Fantatray Tompo fa tsy ho resy mandrakizay zay. Sao za feno hivavaka fa samia mifona amin'Andriamanitra. Sao dia efa nisy fotoana efa nikasihin'olona ny vatanao. Sao dia efa nisy fotoana ianao mety niaraka tamin'olo tsy fantatra. Sao dia nisy fotoana ianao efa nisy naka ny akanjonao. Sao dia efa nisy zavatra tsapanao matetika nasian'ny devoly maka ny vatanao. Mifona amin'Andriamanitra dia angatao ny ran'i Jesosy hanadio anao. Natao ny ran'i Jesosy mba hamela ny helokao. Natao ny ran'i Jesosy hanova ny fiainanao. Aoka Tompo Antananarivo ho feno hery ny vahoakanao, feno hery ny zanakao. Nosy rehetra tapatapaka, mauvaise marque rehetra tapatapaka, ho esoriko eo aminao zany, ravako eo amin'ny fiainanao zany. Rasina mauvaise marque napetraky devoly, miala tsy manam-pahefana, miala tsy manan-kery amin'ny fiainanao, ravako ny anaran'i Jesosy. Mankasitraka anao Zay. Petrao amin'ny lohanao ny tananao zao fa hivavaka ho anao aho. Ho anareo izay manaraka en direct, apetraho amin'ny lohanareo ny tanana. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovako délivrance. Izay karazana mauvaise marque nanova ny fiainanao, foana fampiasa izany manomboka androany. Foana amin'ny maha lehilahin'Andriamanitra dia manapotika ny herin'ny maizina rehetra amin'ny vatanao androany. Mandidy ny asan'ny demonia hivoaka. Ireo karazana olona sy fahadisoana nataon'olona, foanako amin'ny anaran'i Jesosy ny asany. Miala anatin'ny vatanao any. Izay tsy efa nikasika ny vatanao io ka nanozona azy, didiako haverina amin'ny laoniny ny fiainanao. Misy manamarika ny fitahiana eo amiko, mariky ny fandresena, marika tsara avy amin'Andriamanitra. Ary manomboka androany hitondra ny mariky Kristy ianao, izay vita tombokavatsa amin'ny tenanao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Samia misaotra an'Andriamanitra. Sitraka anao Dera anao Mankalaza anao Manome voninahitra anao Sitraka anao fa samy misaotra azy. Isaorana Andriamanitra ianao, isaorana Andriamanitra ianao. Misaotra Fanahy Masina, misaotra fa lehibe loatra ny fitiavana. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Zay ny fotoanantsika teto androany dia misaotra anao nahatratra ny farany. Tsy ringana zany hoa ianao raha mbola eto ianao hanao ny vavaka. Hiteny amintsika foana Andriamanitra. Sao za sy ianao hanatanteraka fanatitra any, dia atoloran'ny Tompo izay mba tsara indrindra avy any aminao. Raiso eny am-pelatananao fa hivavaka tsika. Tompo ô, androany hariva izay manolotra fanatitra ho Anao. Raiso Jesosy ny fanatitra. Ekeo izany mba ho ankasitrahana. Aoka Tompo ny fanatitra ataon'ny tsirairay avy androany mba hamafa tanteraka ny marika tsy izy rehetra ao fiainana. Aoka Tompo mba tena ho connecté Aminao amin'izay ny fiainanay ka mba hahita ny fahatsaranao izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mandroso tsika izay mba hanohana amin'ny Mega Eglise amin'ny tempoly Voice Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona firaisana, Ziona firaisana, Ziona firaisana. You were always fighting for. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro na Ziona firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5h30. Talata sy lakamisy, délivrance isaky ny amin'ny 9h maraina. Fotoam-bavaka kosa ny amin'ny 5h30 hariva. Zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny 9h maraina hatramin'ny 3h tolakandro. Ny alahady maraina amin'ny 8h ka hatramin'ny 10h fidirana voalohany, amin'ny 10h ka hatramin'ny 12h fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 3h tolakandro mirava amin'ny 5h hariva. Fiangonana Ziona Firaisana, 100 metatra mitsofoka aorian'ny Coopérative Trans Express Ambolomadinika. La ifandraisana 034 43 807 15 033 75 348 69. Manaraka antsika ny fahasoavana soavana Ziona Firaisana. Ziona Firaisana Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona Firaisana Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona Firaisana, Ziona Firaisana, Ziona Firaisana, Ziona Firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5 sasany, talata sy lakamisy, délivrance isaky ny amin'ny 6 ora maraina, fotoam-bavaka kosa ny amin'ny 5 ora sasany hariva, zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolakandro. Ny alahady maraina amin'ny 8 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 5 ora hariva. Fiangonana Ziona Firaisana, 100 metatra aorian'ny Coopérative Trans Express Ambolomadinika. Laharana ifandraisana, 034 43 858 15, 033 75 348 69. Manaraka antsika ny fahasoavana soavana Ziona Firaisana. Ziona Firaisana Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona Firaisana Madagascar. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona Firaisana, Ziona Firaisana, Ziona Firaisana, Ziona Firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny Fiangonana Ziona Firaisana Ambolomadinika. Alatsinainy, maraim-baovao isaky ny amin'ny 5 ora sasany, talata sy lakamisy, délivrance isaky ny amin'ny 9 ora maraina, fotoam-bavaka kosa ny amin'ny 5 ora sasany hariva, zoma, fotoam-pifadian-kanina manomboka amin'ny 9 maraina.